Tutul ni finoana kosa lanonana lanonambe no nitanterahan'ny fiangonana apokalipsy dia ny Ambo Idro satria dia io maraina io no notokanan'ny pastera Maiolina Mivady ny trano fivavahana vaovao an'ny mponina eny toerana eny tato vaovao. Notokanana io maraina io trano fiangonana apokalipsy vaovao an'ny hitanana nankeny eny Ambodro tonga nitokana ity trano fivavahana ity ny pastera Maiolina filoham-panorona ny fiangonana apokalipsy maneran-tany. Nisy ny fitaovam-pivavahana lehibe izay notanterahan'ity mpitandrina ity izay notroan'ireo mpino marobe teny antoerana. No isaorana an'Andriamanitra satria dia fotoana lehibe tokoa ny androany amin'ny tokotanin'ny ankeneny sy ny Ambodro satria dia fiangonana notokanana eto tsy tokana toeram-pandizana fa toerana hiderana an'Andriamanitra, toerana hitaizana ny vahoaka malagasy atahotra an'Andriamanitra mandeha mirariny sy nihitsiny. Ko dia isaorantsika ny solotena mitondra fanjakana eto zany a dia ny filoan'ny fokontany Ambodrosy ny ankeneny izany miaraka amintsika eto. Ko dia amin'ny anaran'ny olona Jesosy Kristy izay maty ny levo natsangana araka ny soratra masina antsontsika sy vavahantsika io zany a no anokanana nyity fiangonana ity sady isaorana azy satria raha tsy teo izy izay nanomana sy nikarakara dia tsy ho vita izao. Ko dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany a no anapahana ity ruban ity. Eto koa zany a ny paster Jean Pierre Rana Mivady izay isan'ny voalohany indrindra zany a nidina taty amin'ny toerana ity dia mba homentsika teka kely a izy mivady. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany nanapahana nyity ruban ity a fanokanana ity fiangonana eto ankeneny ity androany 7 ny volana aogostra taona 2020. Amin'ny anaran'i Jesosy. Nisy ihany koa ny fanatanterahampino amin'ny fiangonana apokalipsy ankeneny filaharambe mamakivaky ny tanàna niaraka tamin'ny pastera Maiolina izay nanehoan'izy ireo ny fifaliany amin'ny nahavitany ity trano fiangonana ity. Araka nambaran'ny tompony andraikitry ny fiangonana moa dia manodidina ny 50,000 ariary ny vola lany tamin'ny fananganana izao trano izao. Nandritra ity fotoana ity no nilazany pastera Maiolina fa faminaniana avy amin'i Jehovah dia tsy maintsy tanteraka ary efa mizotra amin'ny fahatanterahan'izany raharaham-pirenena.